Sary miaina Kristiana Malagasy eto amin'ny MCTV. Eh, mifohaza amin'izay fa nareo anie miditra amin'ny fito e. Te hifoha amin'izay marina fa soa taraiky eto. Jesosy ô, Ianao niaraka amin'Andray raha handeha hianatra. Ianao ny hanome fahaizana sy tolo-tsaina ho anà, ary Ianao koa niaro anà amin'ny naman-dratsy. Amen. Bonjour, manahoana daholo nareo? Salama. Bonjour. Kaiza kaiza e, ty njay le miseho mpivavaka be tsy. Aiza lesy nisy lehilahy hanao fiarahabana ohatr'izany tsy tsy maharaka mihitsy nareo. Non, tsy zany ka! Fa zay ny ampianarina anay any an-trano, sady manaja tena no manaja olona, sady ampiseho foana koa le maha kristianina e! Hita hoa, sady nareo nefa te ho hita maditra fotsiny dia mialona. Miseho milay tsy. Taraiky be tsy maharaka eo zany nareo ko. Iny indray aloha samy manana ny taraikiny e! Fa ny tenin'Andriamanitra miteny ao amin'ny ohabolana toko voalohany andininy fahavalo manao hoe, Anaka, henoy ny ana-dreninao ary aza mahafoy ny lalàn-dreninao. Sady tsy mahafaty antoka ny manaja olona e! Ndao hiala fa mampinetsy. Aza mino an'izany resaka sy mahasoa izany fa inona aloha ny vaovao e? Ndao hisaka kely etsy. Fahasoavan'i Jesosy dia izao salama tsara izao. Fanampin'izay ny vacances sady nahafinaritra be iny. Tsara be izany. Sady vao maika koa ilay izy tsara niampy an'ilay fety tany am-piangonana. Misy mahasoana antsika ankizy rehefa any am-pianarana. Asehoy foana ny maha kristiana anao, manajà tena ary hajao koa ireo mpiara-mianatra aminao. Mino izahay fa nandraisanao lesona indray ny fandaharana androany. Zarao amin'ireo ankizy namanao ny sarimiaina. Amin'ny herinandro mitondra indray eto amin'ny MCTV.